Ireo tanora mpilalao baolina kitra niaraka tamin'ny vahoakan'ny boribory tany fahenina no nandray ny kandida laharana fahadimy Jules Etienne Roland Omalerive tao amin'ny kianjana Ambodihady Ambohimanarina toerana nanaovana ny lalao nampifanandrina ny Force 10 tamin'ny GSA naresy ny Force 10 tamin'ny tournoi Jules Etienne ity no nanolorany kandida laharana fahadimy Ombro ho an'ireo izay nandresy tratra teto ny tanjona dia ny fampiroboroboana ny fanatanjahantena amin'ny école primaire dia ametraka école de sport na académie de sport isaky ny distrikty ho an'ny tanora momba ny tanora zaho zany dia tsy manaiky ary tsy manaika ny misy mandoa vola amin'ny concours ny tanora tsy manaiky an'izany ohatra satria zay mampizaly ny vahoaka madinika samytirobu no nandresen'ireo ny batany loka ombo matavy avy amin'ny docteur Jules Etienne Roland dia ny ekipa avy amin'ny Force 10 andaniny sy ny avy amin'ny boriborytany fahenina ankilany.